Angafaliagna sy ankaravogna ro hiarabako anareo an-trano agny am'izao harivarivan'ny zoma fahatelo amby roapolo ny volana marsa izao. Akory aby ro andriagna eo hoe nao zoko ampikamay nareo mirary nareo raha mba ho soa fihinagna fe nao zoko mitofatofa mirary nareo avao koa mba ahazo aigny amin'ny fanaranareo ny zao vaovao ny RTN amin'ny harivariva izao. Nanadary ka ireo mpivarotsy ireo tsy manaiky izao fanapakevy kominy amin'ny fampanefagna vola abonnement amin'ny volao ny tokam-panao gazety ireo androany dia hoe izahay ndray tianakory tsy anaiky ty raha toy satria tsy mety mahay ty raha toy maro ty niasa ireo ty vola montso amin'ny ty raha toy vao aleo avao izahay hierigna amin'ny ty fomba fandoava vola taloha ianisy ero mitantara amintika izao raha zao. Tsy niara-niasa tamin'ny tellement fa commune no niasa asaina masaina mandrisa lahatra anay reo vatra mabibo reo raha ohatra nany tsara mandroso raha ohatra hoe mety le zavatra dia tsy olona aminay zany zay afaka mandrisa lahatra ny namanay fa le any tenanay tsy mety zay manamana vatra ny tsara mandroso any mabibo na any bazary be maka renseignement fô zay ny teny reo tsy mety. Nisahotaka indray ny mpivarotra teto amin'ny tsenany Marolaka tamin'ny marainany zoma fahatelo amby roapolo ny volana martsa. Mbola niresaka tsy faneken'izy ireo ny fandoavana ny abonnement amin'ny alalan'ny tambazotra mpifandraisana ihany no antony izao korontana nisy izao. Tsy manaiky hatramin'ny farany ny fampiasana ny fandoavam-bola amin'ny alalan'ny tambazotra mpifandraisana io ny mpivarotra eto amin'ny tsenany Marolaka efa nisy ny fifampidiniana databatra boribory izay notariny ben'ny tanànany Mahajanga Mokhtar Salim sy ireo mpivarotra ireo mba hitadiavam-baolana momba n'ity olana ity anefa toy izao ny zava-nisy tamin'izany. Ary nonka tamin'ny 2011 izy io mandraka zao tsika am'teny zao dia mbola tsy mety resy lahatra ny vahoaka satria ireo namanay tsena telo zany mampiasa an'izy io dia misara-badida tsy mandeha araka ny tokony ho izy le izy. Zavatra misy zany ny tamin'ny novambra sy ny septambra sy ny oktobra zao tsika am'teny zao mbola tsy tomba ny quittance. Izahay anefa mandoa amin'ny alalan'ny quittance to DPE dia azo eny eo fa tokony verina amin'ny fanapahan-keviny zareo averina amin'ny tokony izy dia atao tsara tantana ny fitondrana an'ity tsena ty ary olon'ny commune reo percepteur olon'ny commune reo régisseur reo tompony ndraiky tsy ny commune amin'izay volam-bahoaka ihany fa tsy ny vahoaka natao sonona amin'ny alalan'ny perception mobile zany. Mandaiga izay mitenina ny ben'ny tanàna na ny directeur na ny mpivarotra tsy mbola misy hevitra tapaka tamin'ny fivirina fa mbola misy fivirina manaraka ary zay ny andrasanay zany anapahan vahoaka hevitra fa tsy manaiky vahoaka hatreto aloha ataoko izay membre de bureau manaiky vahoaka etinay amin'ny arivony tsy mety zany fa tsy mety zay teny vahoaka tenin'Andriamanitra dia zay zany no marina zay tsy marina zany tsy misy an'izany valopolo isan-jato zany fa 2 isan-jato no misy dia hitantsika zao fa nanao ny asan'ny percepteur terena vaimanta le olona zany zao tsika miteny zao ka zay tompoko anay ty tsena ty izahay ny tompony ty manana zo zahay hiady ny tombotsoanay mandavataona ho an'ny zanakanay tanànaka faramandimby ka manana zo zahay hiady an'ity mpitantana ny ben'ny tanàna amin'ny heritaona izy vidina mety tsy tavaverina amin'ny toerantsony izy ny directeur mety hosoloana olo-kafa dia izay le izy fa zay kosa mpivarotra foana anarinay hatramin'ny farany zay ny takinay amin'ny commune hatramin'izay asio guichet unique isaky ny angara 1 2 3 4 dia asio percepteur tompona ndraikitra eo dia zay ny manatitra fa tsisy vanga volan'ny vahoaka zay zany ny takinay. Ny ikika manodidina ny tsenany Marolaka ireo mpivarotra eto amin'ity tsena ity ny tabataba mafy izay maneho ny tsy fanekenany zany fandoavam-bola amin'ny alalan'ny tambazotra mpifandraisana izany ary rehefa avy teo dia niodina ny tsena ry zareo nitangorona teto anolohan'ny bureau ny talen'ny tsena eto Marolaka. Taoriny zao dia raikitra fa iverina ifampiresaka indray ny mpivarotra sy ny tompona ndraikitra momba n'ity olana misy eto amin'ny tsenany Marolaka ity. Fa anisa aveo rehaky maro sy aretigny maro ka ndray ty miafara amin'ny fahafatesagny misy finanagna isokaka andriaka eo maro ty ndaty marary ty tro efa misy aby ty la maty na fa mihinagna isokaka andriaka eo namoaka lalagna nanakeo fanjakagna na mafisy ireo lalagna ty hoe tsy mety ka na aneo ndray ty mihinagna azy ndray ty manarato azy ndray ty mamitagna azy tsy mety aby ho raha tikany zay raha zay miaraka miwili raha ny lalàna misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana ny fanjonoana ny fivarotana
ary ny finanana fano na ny tortue de mer. Andraisana fanapa-kevitra sy andraisana fepetra avy hatrany ireo olona tratra manao izany raha ny voalaza ny taleparitry ny arena anaty rano sy ny jono. Poizina ho an'olombelona ary mamono mahafaty ny finanana i tortue de mer io. Efa maro ireo olona efa matin'izy io ho atsika teto ataptanànany Mahajanga. Raha mikasika ny resaka fano no lazaina dia mbola veriko eto foana fa voararany lalàna ny fakana fano. Tsaroasika ngamba raha nisy fotoana eo aloha ny lafiny lalàna zay lazaiko foana hoe azo atao sara ny mitondra olo eo anatrehan'ny fisarana amin'ny fakana fano satria misy lalàna mife io resaka fakana fano indrindra ny famonena fano. Ka eto angamba ny mbola sariako ny sainy rehetrarehetra ihany ho an'izay mbola minia manao foana fa dia mba aza mifanena mipakakitay zay no ilazako azy. So dia mifanena aminay na mifanena amin'ireo agent reo na ny pêche na ny forêt fa dia miala siny fa tsy maintsy mandray ny andraikitrinay zay ny tapany voalohany. Ny faharoa dia hitasika fa ny fano angeka misy amin'izy ireo misy karazany amin'izy ireo misy poizina. Ka sao ary ilay fano zay misy poizina no hoanitsika dia mitovy amin'ilay drakako teo ihany hoe napiditra poizina ho an'ny tena sika. Ka eto no isariako atsika rehetrarehetra aoka re aza tia kely aza tia le zavatra mora fa aleo mitandrina laha tokana ny aina ka ny fitandremana no atao. Fa ho anay kosa zany raha mbola mahatratra zay olom-panao fano dia tsy maintsy mandray ny andraikitrinay zay ohatra ny efa nataonay teo aloha ngamba raha hitanareo zay hitako hoe 2 volana lasa zay fa dia niraisinay ny andraikitra amin'ny matobotra andraikinay voalohany. Afaka miantso mivantana ny taleparitry ny arena anaty rano sy ny jono izay olona mahatsikaritra sy mahita ireo olona manjono mivarotra ary mihinana ny fano na ny tortue de mer. Fa tantsara manoso ambany teo nahitagna raha hafahafa avao koa i amoron-dalagna fe vinango jolinga avao vinango ireo fivarota ondady ty tao so avao fa tao avao ka ireo tompo eo nahatre malaky raha raha tigna zay fanadidigny zay miaraka misitraky. Tsena iray mpivarotra enta madinika ao amin'ny fokotany Tsaramandoso ambany no efa voavahany ireo olon-dratsy teo amin'ny varavarany ny maraina ny atalatalasa teo. Ny kasany angalatra tao amin'ity tsena ity ireo olona misarota amin'ny fotoana io no eny ny mpiambina tao an-toerany ka ny antso vonjy avy hatrany izy ireo mitantara ny zavatra hitany sy eniny kosa ny tompo-tsena. Zavatra mitranga mosaka nisy namaky le tsena tamin'ny maly ariva maly alina maly efa maraindraina zany efa alina dia raha araky ny fitantarany teto amin'ny asientin'ny fiangonana zany teo amin'ny ray teo le izy dia indrony nanao liakta zany le olona tamin'ny voalohany zany izy tamin'ny ray dia tratran'ny pasteur dia lasa izy nandeha dia efa voavony vavahady ny fiangonana iry zany dia efa niala koa le gadana anankiray tamin'le tsenanay ny ambony dia rehefa nivoaka pasteur zany dia lasa le olona anankiray dia le olona lasa zany fanena tamin'ny gardien izy moa ty gardien fiangonana dia tsy nalala le gardien fiangonana fa neritreretiny hoe gardien le tsenanay zany nandeha hoe zay gardien dia zao no nataony teo hoe mizavatra jerena dia tonga dia lasa izy dia avy eo nivoaka teto zany le gardien le fiangonana dia nanontany hoe ary fa inona ilainareo le gardien niditra tato dia tsy izay zany dia ndredrezaka elaela teo zany zareo dia lasa niverina indray nandeha samy nody tany an-trano dia ny gardien natory tato dia quelques minutes après an'iny indray nisy nikapokapoka indray ny gadana faharoa teo ambany dia nijeren'le gardien viady satria lato le mbola amboarina le trano dia efa misy mitapify eo le olona anankiray zany mipetraka tsara eo amin'ny ato amin'le trano vao amboarina. Olona firy zany zareo? Olona raha araky fenoko an'le tantara zany mety olona roa izy
satria le anankiray zany tonga dia nandeha ny rifatra dia ny anankiray zany mety hoe ny kase tao foana izy ny afana tao foana izy mbola tsy nahatondra ninina aloha izy satria mbola tsy tafavoany ny varavarana zany dia fa en'le manodidina sy le gardieny dia niantso vonjiny ny gardiana teto dia tonga dia tsy hita tsony izy après. Raha ny fitantaran'ireo manodidina trany dia efa avy nanendaka olona tao amin'ny manodidina teo ihany ireto olon-dratsy ireto noho izao nikasa angalatra tao an-tsena izao ary no amafisiny manodidina trany fa efa nisy vakitrano tao amin'ny toerana io volana vitsivitsy lasa izay. Fivoriagny hiarao ministera ny mponina vao mpanao gazety vao ireo mpanentana amin'ny radio roa taona aneo Majunga hoe amantaragny dia hoe ino ty vahaolagna ino ty sosokavareo amo fijeragna ajaja tsy ampy tagno eo vao ndaty hiarao fijeragna eo mivory ireo miaraka ministera amin'ny fitsaragna isitraky ro hitondra zay raha zay amitika agny. Andrasana amin'ireto mpiasany hainao manjery ireto ny mpanao gazety sy ny mpanentana ny paikady atao iadina amin'ny resaka herisetra mahazo ireo olombelona latsaky ny 20 taona eto Mahajanga. Mahatsapa mantsy ny tompon'andraikitra eo anivo ny sampandraraparitry ny mponina sy ny eo anivo ny fitsarana fa betsaka tokoa ny herisetra izay iainan'ireo olombelona latsaky ny 20 taona ireo eto amintsika raha tsy laza afa-tsy ny fanolanana ny fampijaliana taon'ny renikely sy ny raikely sy ny maro isan-karazany. Resahana eto eny koa ny mikasika an'ireo olombelona latsaky ny 20 taona anefa dia efa miditra sahady amin'ny fanaovana n'izany resaka herisetra izany raha ny zava-misy eto Mahajanga izay nalaza tatoato. Vahaolana no tadiavina mandritry ny ity fionana eo amin'ny andaniny sy ny ankilany ity. Fiaraha-miasa no atao miaraka amin'ireto mpiasa ny hainao manjery ireto ny mpanao gazety sy ny mpanentana eto Mahajanga. Betsaka ireo hainao manjery izay tonga teto namalo n'ity antso ity. Ny tapakandro ny zoma fahatelo amby 20 ny volana Martsa ihany no anaovana n'izao fionana izao eto amin'ny efitrano malalaka eto amin'ny bureau ny population Mangarivotra. Tonga teto ny solitena avy eo anivo ny sampandraraparitry ny mponina eto Mahajanga sy ny eo anivo ny fitsarana ary ny avy eo anivo ny polisy pirenena misahana ny raharaha mikasika ny zaza tsy ampitaona sy ny eo anivo ny gendarmeria pirenena misahana ny raharaha eloko abevava eto Mahajanga. Va inahitsy ireo tatrano tagna fa tsy sitraky ro nanao fanadediagna efa ianise fa ho mpanao gazety eo ty mahampanao gazety azy ho karatsy eo manakaratsy avao koa ireo le igny ty afantaragny ty hoe mpanao gazety vata indaty eo anaty mandiniky sy magnenty zay indaty toko ho azo azy eo ireo mivory am'izao raha zao nan'izao le maro avao ty indaty name ireo azy ndray ty misy tsy ampy avao misy tsy nahazo avao fa ty akamaroa indaty nangataka eo zany le nahazo aby raha tika mi aldoza efa nadediagny zay. Mpanao gazety misy 5,700 no nafeny fepetra ary ahazo ny karatra mampanao gazety matianina raha toka 7,9 no nandefa ny taratasy fangatana taore ny sivana natao ny komity misana ny fizarana io karatra mampanao gazety matianina io. Isan'ny fepetra takina ho an'ny mpanao gazety ny taratasy fanamariana fa nanao ny asa ny mpanao gazety izy tato anatin'ny 3 taona farany. Omaly moa dia nivoaka ny nanao fanandresako an'ny mpanao gazety fa zareo anarany anatin'ny voamerany mpizaran-karatra nilaza fa tamin'ireo antota taratasy miisa 7,9 orainy 5,700 amin'ireo no efa ara-dalàna zay trany ny azahoany an'ilay karatra. Ny ambiny kosa zay tsy mbola nade nangataka aza dia mbola tsy nafeno ny antota taratasy ny takina nahatonga azy ireo tsy nahazo ka amin'ny fepitoana ny voanera manomboka amin'ny 3 avril hatramin'ny 18 avril anaovana réclamation an'ireo zay tsy mahazo. Ny listra dia alefandry zareo par email any amin'ireo tale party ny serasera sy ny fifandraisana amin'ny andro mpanjakana sy ny lavitry ny mpanao gazety any amin'ny faritra afana manamarina satria ny tanjona hitovizan'ny lavitry ny mpanao gazety sy ny ministera sy ny voanera ny mpanao manokana mizaran'ny karatra matianina ho an'ny mpanao gazety dia ny anadio ny tontolon'ny asa fanaovana gazety zay feno mpisilo tokoa sy mpisato lasatsika io. Zay zany ny tanjona iraisana ty. Ny fahatelo ny volana aprilo avy izao no ivoaka ny listra ho an'ireo mpanao gazety rehetra zay nazo io karatra io. Dia manentana ny mpanao gazety zany
hijery ireo lisitra izay nahazo manomboka amin'ny fahatelo ny volana avrilina ahafahan'izy ireo manao izay réclamation izay raha ohatra ka sanatsika tsy aoly na misy olona tsy tokony ho ao kanefa voasoratra ao anatin'ilay lisitra. Zay amin'ny ankapobeny ny mahakasika ny karatra ny mpanomaso na mampanao gazety dia manitana antsika tsirairay mpanao gazety zany hijery tsara satria tsy ndraiky vao mireherery sy ny olona mpanao gazety fotsiny ny fanamarinana ireo nangataka fa iaraha ndraiky ka iarahantsika manana ka aza misanasana miteny hoe ity tsy izy ka tokony esorina na koa hoe ity izy fa tsy tafiditra. Zay amin'ny ankapobeny mahakasika ny karatra matiana mampanao gazety. Mbola afaka mamerina ny fangatany nefa ireo mpanao gazety sasany izay tsy tafiditra amin'ny lisitra io eo anelanelana ny fahatelo ny volana aprily hatramin'ny fahavalo amby roapolo ny volana aprily 2024. Izay ty amin'ity sampagny fanaovan-gazety fa nanadio ka ireo ta tsara rano tao tsara rano ambany na vice président Fokontany ireo vao niezaky nanadio zay kanaly mariny ireo teo mba ho andana o rano maloto fa dobo rano dia ao tsy efa rano maloto vao mipaka aby ireo tsy afaka mandena favy oragna le nivorivory ireo nanao zay raha zay ianisero ny tantara mitikagny izao raha zao tagna. Manadio ny lakan-drano ato amin'ny vakiparitra A sy vakiparitra B ireo vahoaka eto amin'ny Fokontany ny tsara rano ambany amin'izao fotoana izao. Raha ny zava-misy mantsy dia efa miopampana ny loto sy ny fahatsetsema ny lakan-drano, feno fako, rakotra lobolobo avokoa ny lakan-drano rehetra raha ny zavatra hita ato anatiny ity Fokontany ny tsara rano ambany ity. Kanalinay ity zany efa nisy amataonany zany tena tsentsina be rehefa tonga ny fahavaratra zay na tonga na ifidy na mbiasanay nanao asa tana maro zao zany ny olona manao an'izy ity zany tena olona sahirana zany tsongaina ao anatin'ity Fokontany zay diako ity zany. Ro secteur anankiroa zany misy an'ity caniveau ty zany dia eo amin'ny 3 km sans zany alavan'izy ity zany manodididina an'ity faritra zay nyteneniko teo zany. Mahatsapa ny vahoaka ato anatin'ny Fokontany ny tsara rano ambany fa zava-dehibe ny hetsika fahanadiovana sahala amin'izao natao izao. Mba tsy aloto zany ny tanànatsika ito tsara rano ambany sy ny retsaretsa ny fahasalamana zany zay zany ny atao hoe fanadiovana. Isorana lehibe izy fa zay tsy manakasa dia misaotra anazy alongany namenay asa dia nandrisika anay nanadio mba azahoana fahasalamana ny valana retina nasoroana ny valana retina zany. Tsy ny resaka fahadiovana ihany no tombontsoa azo amin'ity tetikasa IMO zay atao eto amin'ny Fokontany ny tsara rano ambany ity fa manala fahasahiranana ho an'ny vahoaka ihany koa izany ho iatrany ny fanazavana izy ireo. Kanefa n'le asa mbola tsy ampy anay fa mba mangataka zay aminareo malalatanana mba hanomezanareo anay andro ampio andro koa le asa anomenareo anay folo andro ampio folo andro koa na volana raika dia mangataka aminareo malalatanana zay tompoko misaotra. Folo andro no faharetany ity tetikasa IMO fanadiovana zay atao ato anatin'ny Fokontany ny tsara rano ambany ity nanomboka ny alakamisy fa 20 ny volana martsa teo izany. Arabaigny ireo tsara rano ambany ao hoe mandray tana agnaty fadiova ity tanà ireo miaraba avao koa président mihetsiketsika mamoron-daty eo hanadio ty tanà fa mbe resaka fako avao ireo amatsinjo areo ireo mangataka dabapako zao amin'ny commune dia mijaly zahay atoy lavitra ty fanaria fako asia reo dabapako dia mahay matsinjo eto fa sahiragna zahay ho raha tika miwili zay vaovao zay. Tsy manana daba natokana hanariana fako ireo vahoaka monina sy mipetraka eny amin'ny Fokontany ny antany masajy. Misy ny fanapakefitra sy ny fitadiavana fiara-miasa nataony lehibe ny Fokontany eny toerany. Amin'izao fotoana izao misy ireo olona natokana mitety ny tokantrano manangona ny fako eny toerany. Zay eto Fokontany matsiny zany dia manao fanadiovana rehefa maintany zany manao fanadiovana isam-bolana. Zay no entinay hanadiovana ny tanàna aloha zany fa ao anatin'le fahavaratra inay tsy manao tsisy ny fanadiovana fao be saingy le mitaditra fako an'le olona maleo tena zany misy mitaditra fako amin'ny association Sion Madio misy an'le sary eo reny zany le
mandoa vola isa tokantrano ho an'zay miditra am'le izy zany reny zany no miasa aminay akoatran'izay moa le fanadiovana ny canal de ny commune zany mandray anjara ndraindray koa zay mandray anjara am'le manakaramany le manadio an'le canal atreto aloha zay fomba fanadiovanay mandavataona tsy hoe ny vahoaka manontolo fa misy apahana olona zany mandray anjara mavitrika mihitsy amin'le pakafako maleo tena io zany hoe tsy ny vahoaka rehetra fa ireny moa zany le olona fantatra fa manana antona asa tsy mipetraka an-tanàna de aloha no mampena an'izay le miaina am'le fako alay misy tokantrano zay. Ny komina Ambonivohitra Mahajanga no tompon'andraikitra voalohany amin'ny tokony ametrahana ny dabapako eny amin'ny fokotany. Raha ny zavatra misy akamarony ireo fokotany misy eto amintsika no mbola tsy manana ny dabapako amin'izao fotoana izao ka miteraka ny fahalotona eny anelakelan-trano eto amintsika. Tsy mbola ahitany komina vahaolana amin'izao fotoana izao ny fametrahana ny dabapako eny anivony fokotany rehetra ireny. Izay vaokaty mamaragny ty vaovao tika mety rivariva toy fa soa avao ty afantaratika ty raha raiky toy fa mofomba hotandroa io na fa mitoka andatybe hinagna reky tsy manao ty hoe andao hinagna fa handao ikama na zo ampinanagny andatybe le tsy mireaka reky ty hoe toy ty hanigny fa intoy ty kama na mikama iraheo rangahy izay ty fomba hotandroa izay vaokaro mamaragny ty vaovao tika le manome fotoagnanareo zahay maray aoka nareo mba tsy saraka hatramin'ny fara ty RTN.